tsy nateraka ho resy anao, tsy nateraka ho resy anao. Tsy mbola miova Andriamanitra, tsy miova ny heriny, mitsangana reseo ny akivina fa tsy nateraka ho resy anao. Seminaire lehibe Sigoavana manomboka ny sabotsy fa 7 volana novambra fa 9 fa 13 ary fa 30 volana novambra ho avy izao amin'ny 8 ora sasany maraina tsy diso. Ampianarana anao zanak'Andriamanitra ny fomba fiatrehana ady, ampianarana anao ny fomba fiatrehana ny fahavalo. Ahoana ny atao ahatonga anao tsy maintsy mandresy, tsy maintsy mandresy manoloana ny ady, fa ny Baiboly milaza fa manotratra noho ny mpandresitsika amin'ny alalan'ilay tiantsika. Ho tanterahana manerana ny trano fivavahana vaon'olo eto Antananarivo, indrindra eto amin'ny 3 frères andrefanambojana Jerusalema Karobat, eto amin'ny Maison Evico Ambomiadana ampita tafo farany ary bus di ary eto amin'ny Temple de la Foi bypass eto amin'ny Arevosary. Andraisanao fampianarana tsy vavaka fotsiny ataontsika, tsy délivrance fotsiny, ampianatra anao fomba fiatrehana ny ady atonga anao tsy maintsy andresy. Hitondra ny fampianarana amin'izany ny pasteur Hertina Randriary Malala miaraka amin'ireo pasteur mpiara-miasa rehetra eto amin'ny trano fivavahana vaon'olo. Tsy nateraka ho resy anao. Miarabantsika ny mianakavy izay manaraka ny fandarana eto amin'ny fahita lavitra izao ndray ny tenanay, ny tenako dia ny mpanomponao totomanana Teddy Andronika ary etsy amin'ny ankavanako eto ny lelan'Andriamanitra izay filompanorona ny fiangonana vahan'olo koa manerana izao tontolo zao pastora Hertina Randriary Malala Davidson. Afonjafonja trano tompoko ny zavatra zay iarahantsika ny satria tsotra ny antony ao anatin'ilay ivon'ilay loha hevitra matanjaka dia matanjaka mihitsy ny fiangonana amin'izao vanim-potoana iainantsika zao dia ny hoe tsy nateraka ny oresy ianao. Inoka angambany fa mahalina antsika izany loha hevitra zany ka tonga eto pasteur Hertina miarabanao tompoko. Ny fiadanany tombo amintsika mianakavy miarabanao Teddy Totomanina. Makasitraka pasteur, tena araka ny fanao natsidiko teo ihany ny pasteur Hertina tafiditra ao anatin'izay ivon'ny seminaire goavana io tsikany. Lina de lina mihitsy ny vahoaka pasteur manoloana an'izany rehetrarehetra zany. Tsy tiako ihany moa zany pasteur tsindrina kely amin'reto mpanaraka antsika reto hoe iza marina moa pasteur aloha ataoko amin'ny ankapobeny fotsiny zay resaka zay. Pasteur Hertina dia fondateur ny fiangonana vahan'olo koa izay manana ny fiango foibe toerana eto Antananarivo amin'ilay 3 frères andrefanambojanaary hatrany ampitan-dranomasina dia efa misy an'ity fiangonana vahaon'olo ko ity izany efa 10 taona no nandray an Jesosy ho tombo sy mpamonjy ny fiainany fa 20 taona kosa no napetraka Andriamanitra ho mpitandrina mpanabe ara-panahy ary manana sehatra maro samihafa ao anatin'ny resaka tontolona araka ny resaka ny kristianisme izany. Izay tompoko no anisan'ny ho ataon'Andriamanitra fitaovana amintsika ao anatin'ity seminaire mandritra n'ity 4 asabotsy ity. Ka i seminaire io dia mitondra loha hevitra hoe tsy nateraka ny oresy ianao. Averiko tsy nateraka ny oresy ianao. Zay totosaintsika amin'ny asabotsy fa 7 volana novambra ity izay totosaina amina foibe toerana anakefatra matanjaka be eto Antananarivo izany. Eo indrindra pasteur itodiako kely amin'ny pasteur araka an'izay loha hevitra manaitra ny besin'ny maro zay pasteur karazan'olona takana ahoana moa zany pasteur raha tsy madiso tompoko no tena siblena ao anatin'ity seminaire zay natondra ny loha hevitra hoe tsy nateraka oresy ty tompoko. Za moa zany Teddy Totomanana raha mampita eto aloha tsika zany dia tsy ny fiangonana no mampandresy anao, tsy pasteur Hertina mampandresy anao fa Andriamanitra irery ihany no mampandresy atsika. Raha mito mandray an'ity micro ty eto dia eo ihany ny tantarandry Davida, eo ny tantarandry Mosesy, ny tantarandry Petera ary Daniel le hoe nandresy fa ohatran'ny resy lahatra mihitsy hoe aloha le tantaratsika androany mihitsy ny fiainantsika amin'izao fotoana izao ny lalana ny lalovantsika mihitsy nahoana moa ny voatery andray foana ny tantarandry Davida hoe Davida nandresany Goliata, i Mordecai nandresany Amana, i Anna nandresany zao mba amin'izao vanim-potoana iainantsika zao ary le niteneninao teo le hoe 70 taona zay raiky amby 70 taona moa marimarina kokoa ny tena nandraisana ihany Jesosy tompo sy mpamonjy ny tenany manokana. Eto zany aloha dia mariako
tena fampianaran-diso zato isanjato ny fampianarana amin'nylaza fa rehefa mivavaka ianao de tsisy problème rehefa mivavaka ianao de tsisy olana fampianaran-diso zany rehefa lasa nandray an Jesosy ianao de tsy misy ady diso zany fampianarana zany ny hoe rehefa nanompo ny tompo ianao dia misosa ho azy ny fiainana fa tsy tia ny devoly tsony ianao de tsy kitikity antsony vo maika raha ny devoly mikitikitika anao rehefa nandray an Jesosy ianao misy ny ady rehefa manompo ny tompo ianao misedra olana rehefa manompo an Jesosy ianao misy ny olana rehefa manompo an Jesosy ianao fa zavatra anankiray ihany le izy todototomanana tsy nateraka ho resy ianao ao anatin'ny adinao nandritry ny 7 taona nahitana ihany zany ny ainako ny be da be te ditotomanana tao anatina ady amina fifandraisana aman'olona afanilkilian'ny olona tsy fanajan'ny olona nao ohatra fotsiny tadidio tsara ngefa zany hoe fiangonana zandriny zany sokajin'ny olona ny olona zany rehefa hoe fiangonana zandriny tonga de hoe secte ary zany secte zany amin'ny akapobeany tsy tiany olona zany tsy tiany olona fiangonana zandriny zany zany fandroana devoly zany ohatra zao resako aminao fisedrana ray fotsiny resako anao zao ny resaky ny olona tam'izavo nanomboka nanao vavaka délivrance olona karamainy reny nijory vavolombelona reny ary elefy zany resaky zany manao cinéma reny metsika devoly reny de mandeha daholo ny resaka izy ihany ny mandroka an'le devoly de izy ihany ny mampiditra azy fanavany Afrique du Sud reny le fanavany Afrique alefa daholo zany zao tsao rehetrarehetra zao anakanana an'le fitolinana filazany tsara sy lay asan'Andriamanitra ataonao mba tonga ny olona tsy ho avy tsy hivavaka eritsereto tamin'ny 2007 tonga teto Antananarivo 2007 de pino eo amin'ny olona empolo ny angana teto tam'izany empolo no nanomboka ny olona mandefa resaka ohatry zany asinao manambany maniratsiry mana devoly io losifera ihany eo anatin'ny pastereritiny io de zany miadiny sedrainao fa io de ditotomanana marina amin'ny baiboly raha Andriamanitra momba atsika ozy izy hito Romanina 8:31 ty raha inona no lazaintsika eny amin'ny zavatra any fa raha Andriamanitra ny momba atsika izany atohatra atsika tsy ady inge zany ary tsy olona ray ny mamoaka resaka ohatry zany rumeur ohatry zany sao olona mampolo ny amanjatony amin'ny arivo ny amanalo ny amanetsiny zay ny any tiavako fanenjehany zay ny tiavako fanenjehany hoe ny azy zany rehefa entiko hoe mafimafy ny fanenjehan'ny olona de isy zavatra hipoka be ndray valim-bavaka hipoka be fandresena hipoka be fa mirapiratana hipoka be mihitsy de zay ny any tsy mahatonga na mitsoka fanende taorinany collision de Madagasikara farany teo nge nanao zay ho afany eny ny olona tsy tia fivavahany nanao zay ho afany ny olona mpanenjika fivavahana ary ny ao an-tsainy zalady hoe aletiky tsika io azafady reny ny totohatra iakaratsika reny de zao hitanao zao mbola mandroso ary tena lazaiko anao fa tamin'ny sabotsy teo fahagagany zany ary marina fa manomboka amin'ny sabotsy avy zao le croisade fa lazaiko anao fa tamin'ny sabotsy teo ka tsentsina daholo ny trano fivavahana rehetra misy fiangonana eo amin'ny 20 manodidina an'Antananarivo eto fotsiny eto amin'ny faritra tsy Analamanga fa eto amin'ny district an'Antananarivo manodidina commune misy fiangonana eo 20 ny trano valavana fa feno mpikiboka daholo izany hoe le ady alefa ny olona miely anao io mijanona karazana bala éponge kely izy io balabala izy io zany fotrany éponge kely midona kely epinao na manana kely fa vao maika mampiakatra anao zany izy io de nanomboka tamin'ny 2007 2009 2013 2020 misedra an'ireny covid reny tam'izao miady misy foana fa zay foana le izy tsy nateraka ho resy anao arakaraka jereva nge fa raha mpanao politique zany jerenao fa misy ny tamin'ny andron'ny arema ohatra tamin'ny RPST tamin'ny andron'ny Ngabetsirana zany PST de natanjaka zany ny atoko politique natanjaka azanao de nandeha ny taona sy ny volana 10 taona 20 taona de reraka tsy entsony zany satria mandalo ady de aletiky le ady
nalazandreo ohatra ny arema mialatsiny fa mba zavatra hitatsika ny za fa tsy hoe manentsy izy koa filazana ny marina koa zavaty rehetra pasteur tsy midika kory fanaovana tsinitsinina ny hafa na fanindranindana ny hafa fa filazana ny marina foana marina le izy hitanao ohatry hoe nandimby ny arema de nandeha kely roapolo taona ohatrany de nandalo de niserana kely nidona aminahady de reraka nisy ny atao hery velona tam'izany hery velona rahasalama sy ny hery velona ina moa izy iny ny hery velona misy isan-karazany ohatrzay le izy tamin'ny 1991-92 no nipoiran'izy reny nisy teteza mita kely nandalo niaraka tamin'ny professora tam'izay de nandalo kely ny atoko politika de reraka nisy ny atoko malazalaza am'izao fandimidimy zay mbo tsy de teneniko firy fa nandrinandriny eo de hitanao fa mifandimidimy eo de miareraka de mifaba de miareraka fa ny mahavarina amin'ny tontolo ara-pana tsy mety reraka ny fiangonana zany ary zay ny mahavarina mihitsy ny am'ty resaka fivavahany ty tsy mety reraka zany fifoazam-pana io fa miamiakatra de taratra fotsiny zany tsika tsy mirere mitrano fivavahana vaony oloko fa hitanao hoe arakaraky ny anenjehana ny anapitehana de tena miamiakatra de miamiakatra de miamandresy de tsika io miatahina Andriamanitra ny fiangonana inona ny tiako tenenina zay expérience zay ao amina tontolo ara-pana no ifampizarana mihitsy hoe ahoana ny atonga zay mihitsy manko voalaza amin'ny baiboly hoe zay miandry an' Jehova de androsoery hielatra ny akarany taky ny any voromahery ozy izy andeha ka tsy ho sasy raha niazakazaka ka tsy ho reraka ahoana no ivelomanao iainanao ao anatin'izay expérience hoe mandeha miady tsy akijanona fa tsy mety resy miaraka amin'Andriamanitra ka raha ny teny anao tao hoe iza le siblena ny tena siblena am'ty indray mandeha ty de reo kristianina reraka kristianina vizana kristianina kivy kristianina tsy mahatraka tsony kristianina miravoravo tanana reo kristianina ohatrany efa mieritreritra hoe ohatrany tsy hitatsony pastera zay atao am'ty fanomponany tompo ty fa ohatrany efa tena valaka ara-pana reo no atanjahana reo no ampiakary reo no izarana traikefa reo no izarana ny sitrapon'Andriamanitra teditotomanana hoe zao ny lalana ho alehatsika zao ny zavatra ho ampianarina kristianina reraka vizana reo no siblena afahany atonga andreo tsy maintsy mandresy ary araka ny teniko teo tsy voatery hianatra foana tsy hoe tsy handray tsy hoe tsy handray tenin'Andriamanitra kory tsika tsy hoe tsy handray verset fa ny tiako atongavana hoe aloha le mba expérience atsika ihany keo fa tsy ny expérience ny rezy rasy Nehemia foana fa mba manana expérience koa tsika miaraka amin'i Jesosy. Pasteur raha tsy madisy tamin'ny confinement de nisy trangan-javatra somary mafimafy teto Madagasikara indrindra pasteur teto Antananarivo niaran'ireny karazana falibarazy tety sy teroa reny ny fiangonana Vanoloko dia anisan'ny fiangonana zay azoko lazaina hoe farany tena hoe manofa trano faran'izay lafo indrindra ary samy tsofotra ao anatin'ireny fanofanan'ireny karazana trano somary matanjatanjaka reny amin'io fa ny pasteur nefa mandraka androany ohatrany tena mbola matsangana zavatra eria matsangana zavatra eria am'izao ankehitriny 2024 atsika zao firy-taona vetivety zay no nandalo an'ireny misy karazana fiangonana pasteur nikatona tao anatin'ireny confinement mandraka androany tsy mety misokatra ary zay misokatra aza ny sasany de hita hoe mitsipozipozy mety possible ave pasteur ampanjavatra zay iresahan'ny pasteur ao anatin'izay hoe ahoma ny fomba ny azonana ny mpino ahoana ny fomba nafahana nanao investissement maro samihafa sa le fanambinana mihitsy pasteur nefa ao anatin'ny fiangonana tamin'ny confinement reny tokoa 2020-2021 nazara ny talanjona tena gaga satria tao anatin'ireny nananganana an'le hoe temple de la foi bypass zay mitetina amina milliard sady mividianana an'io tany io ao anaty confinement mandoa mividin'le tany resako raha hoe manotena hoe vidin'le tany tsy manana volany mipetraka any amin'ny banky ny fiangonana tsy manana vola mipirina any ny fiangonana tsisy vola mipetraka any fa tena hoe ao anatin'le confinement reny tena hoe mitsapa raha hoe miaraka aminay ianao Andriamanitra de aseho marina ny tena herinao marina de hitantara zavatra kely akiray aminao te ditotomanana ilazako anao hoe tena manao miracle io Andriamanitra io anaty miady ary mampandresy anao
nisy fotoana nila vola 50 millions 50 millions andoavana le vidina tanin'olona io zany ao anaty confinement amin'io ny fiangonana mikatona de tsisy niny azoko natao izay ndre zako hoe izara expérience be mihitsy manomboka amin'ny tia-sabotsy ty izara ny fomba fiatsehana aby inona ozy izy ianao napetraky ny tompo tatapoko niala teto amin'ny 3 frères ny raisiko ny tomobile de lasa nakany bypass inona natoko tany ny vavaka de nalefako ny telefône ny deran'Andriamanitra tena hoe zay fotsiny vavaka tompo de nideran'Andriamanitra teo nalefako reny karazana adoration ianao Yahwe satria tsisy niny azonao atao tsisy olona azonao telefôny ena ny olona le sahirana daholo eo anatin'ireny ny vola ilaina fa zany iny tompo ao anatin'ny manao fahagagana ianao miny herinao miny fahagagana misy lalana analefako ny hira sady mandeha hira amin'ny telefôny amin'io mivavaka eny bypass amin'io za rery mitokana ao anatin'le tany ngezabe io de ny telefôny amin'io vonoko ny atoko mode avion le izy de le hira fotsiny eno velomiko am'izay aveo ny telefôny de niantso a pasteur Frédéric fa izy anao pasteur ao zay izy fa natsona teo foana fa tsy azo zaho mivavaka te bypass sady mihira amin'ny terany tompo te ka teto izy nisy olona tonga nanatitra vola 50 millions izy tsy mivavaka atao amitsika fa na fiangonana hafana izy no mivavaka fa nikasihan'ny tompo izy mivady de tonga nanatraka izy anao fa ato le vola fifa napetrany ato allo fa hoavy aho de meny anany numéro téléphone le olona nametraka téléphone le olona de niantso an'le mpivady izy mivady ny tonga tao de misaotra makasitraka fa voaray le vola nalefanareo fa de tena anatin'ny ilana azy mihitsy fa zao de zao ny teniny tany nandalo teo amin'ny banque zay pasteur tsy nieritseritra ao amin'ny banque fa nandalo teo amin'ny banque de teo ao izy tonga de niteny tamin'ny vadiko ndao tsika ivily ato amin'ny banque de nivadiny zany le raha matoto sy malala ninona hoe anao inona ato amin'ny banque de tonga ozy izy de naka vola iny a pasteur de zao voavoaray le vola de zao ny teneko tamin'ny vadiko ndao teaterina any amin'ny vaony oloko any amin'ny pasteur vaony oloko fa manamboatra trano zareo izy amin'io mivavaka amina fiangonan-dehibe amina fiangonan-dehibe ary manana andraikitrao comité ao izy mivady de ka mivangin'ny tompo zay pasteur ozy izy manana fiangonanay zay ary azonay natao tsara no nanomen'iny voliny any amin'ny pasteur anay fa namangin'ny tompo any mivady eo ataondreo izy de andao aka vola de namangin'ny tompo ao izy de niteneko mivadiko de naka vola tato amin'ny banque de 50 millions iny aloha ny anjara brikinay anamboarana ny tranon'Andriamanitra eny bypass amin'le sy zavaratônareo eny izy fa mivangin'ny tompo de nikotikotiko tony lera le zaly mivavaka tare bypass tsara le mitolona tsara tetina mivavaka iny tena io Andriamanitra io zany mikasika fon'olona ary tsy olona akaiky anao tsy havanao tsy olona comité am-piangonanao tsy olona tsy mbola hitanao hatrany tateorina moa izy vo hitako satria taorinan'iny izy nanatitra volandray izy mivady to 100 millions ndray nateriny taorinan'iny de niraisiko tato amin'ny bro mihitsy izy tam'izay de zay vo hitako niendrika izy mivady de tena hoe reto izy mivady de nitantara teo izy ny fiangonana nisy azy niandrakinao am-piangonana le ady ohatry zay mihitsy satria misy olona tena mitsopahana mihitsy ao anatina olana tsy hita hoe aza ny tany ere midiny varavara de le fomba fiatrehana an'io ahoana ny fomba hiatrehanao an'io ady arabola ady eo amin'ny fiainanao io mihitsy ka niresaka an'le 2020 teo ianao tsaroko tampoka zay le témoignage n'le efa nitantaraiko teto zay fa averenako indray mandeha iny hoe ao anatina ady ianao raha mbola velona ny Andriamanitra eo tsy maintsy misy lalana misokatra ary ny tena nafinaritra tiany tompo porifona hoe raha miasa ane tsy takatry ny sainao hoe satria raha misy olona zao manome volana amin'ny asan'ny tompo de pinao am-piangonana daholo presque pinao ohatra hoe 98% 95% fa tamin'ity indray mandeha ty tiany tompo porifona fa izy ny miasa fa tsy anao de tsy ny olona akaiky anao tsy mivavaka ao aminao fa any amin'ny olona toerakafa mihitsy ary tsy 5 millions na 2 millions 50 millions
tena enjana zany pasteur enjana zany tsy fihetsiketsehana le izy fa fomba fiasan'andriamanitra mihitsy pasteur raha hoe zoina zay zavatra zay hoy pasteur teo hoe tena tsy fihetsiketsehana mihitsy le izy karazana fa tena hoe fitarihan'andriamanitra tsotro zao raha nisy an'ilay fanazavana zay fanoetinao reny pasteur tamin'ny fomba namahan'andriamanitra an'lay problème arabola tao anatin'ny vanim-potoana n'iny confinement iny zany hoe raha marina ve zany pasteur raha mino mandinika le zavatra zavain'ny pasteur eo resin'ny pasteur ho tahaka na zezika zany ireo karazana ady zay lalovana nefa misy olona etsy andany mahatsapa hoe mangiry firy sy mafy zao zavatra zao ary misy aza amin'ny olona pasteur ohatrany te hiova vitsika mihitsy tsy te ho hitany rehetrarehetra mihitsy ao anatin'ny ady nefa araka ny tenin'ny pasteur teo hoe reny tena ohatrany mahazoazo aina mihitsy manoloana ny karazana zavatra mitranga ireny pasteur le izy zay rehefa tsy hainao ny fomba fiady rehefa manatrika ady ianao de tia mofo ianao te amony tena to hiova vitsika araky ny teninao anao rehefa tsy hainao azonao rehefa tsy hainao io de tena hoe fafahambaraka te hisitry belona afabaraka amin'ny fiarahamonina rehefa tsy hainao le fomba fiady teny grave be andiza nefa te di totomanana de zao raha afaka tsy manatrika ady nge tsy maninony na iza zao nge mba maniry an'zany fa misy fotoana tena maniry anao hoe tena mba tsy tokony anatrika ady mihitsy ranga fa le lalana makany an-danitra mihitsy zay na tonga ny apokalypsy namerimberiny imbeda be eo bokyny apokalypsy hoe izay maharesy no andova amin'ny fiainana mandrakizay zay maharesy ho jesosy no miara mandova anaka zay maharesy omeko anarana vaovao zay maharesy omeko mana miafina zay maharesy ampitafiko lamba fotsy zay verimberiny zany amin'ny bokyny apokalypsy safia zany le ady tsy azonao ialana mihitsy fa ianarana ny fomba fiatrehana azy fomba fiatrehana ny fahavalo ianarana za zao lazaiko anao ndray andro izy moa tsy hoe ndray andro fa natetitetika le izy tam'zany tany amin'ny taona 2004 tany andro vo nanomboka ny asan'ny tompo vo nanombonomboka kely nanao pasteur tam'zay 2004 2005 tany andro raha tsy diso nisy rahalahy zay piady hevitra amiko ara-baiboly ianao koa moa mbola pasteur tsisy valeur kely tam'zany tsisy lanjany de afaka miady hevitra ampinao daholo zay te ady hevitra afaka manindry zay te anindry manambany zay te anambany tonga ao aminao izy mba misy olana maky tonga aminao mba hoe mila manana olana de mila vavaka pasteur be problème pasteur fa izy mivavaka ao ampiangonanao mitsiditsidiky kely ao de iady hevitra ny ataony iady hevitra de ahoana pasteur momba nyty doctrine anareo ty momba zao any elizy zao ny tamin'ny andro milalany zao ny andro mifahasoavana zao miady hevitra misy fotoana maharikiriko mihitsy vo miaona an'le rahalahy tena tonga indray le rahalahy mandaginina sy hitanao sy tena hoe mandreraky ty tena hoe mandany rora mandany aina de isaky mahita azy efa tena ohatrany te hiavinavina fa zao ny nambaran'ny tompo aza miavinavina raha isy foana izy de raha mbola misy tam'zany koa moa manam-potoana de raha mbola misy fantanina tiany apetraka de anontanio izy te valio izy raha mbola te anotatinanao izy te ananana te valio izy resao izy de mandeo ny de zay ny iny izy ty amangin'ny tompo nampianarin'ny tompo anetry tena teo anatrehan'le rahalahy tsy hiavinavina raha iandro te ditotomanana ary io koa ny tompo koa zay koa mahafinaritra ao anatiny le fotoana ilanao vola mihitsy tena tsisy vola tam'zay de nivavaka teny amorony ranomasina tam'zay tany Tomasina mipetraka zay mbola tany Tomasina tolona mafy a Jesosy ianao mety tsatseratra mila vola tam'zany kosa aloha ny vola hoe efatralina eninalina misy lanjany be tam'zany mavita zavatra koavatra mihitsy satria andovitana radio tam'zay tam'zany mbola efatralina te ditotomanana ny manao ray-bolana ny mois efatralina na eninalina de tena mila ny vola io miantso am'vadiko tonga ava ty ozy izy fa misy antirana daty mba hitady anao ohatra zany de lasa tonga daty vo tonga to mbaravarany trano koa leza la le mahasositra be ty nitako teo le mpiady hevitra baiboly ty mpiady hevitra baiboly ty miaraka amin'ny bisikilety izy amin'io miaraka amin'ny arona sy ny sisa
de tonga ndray lera lafo za moa zany zay lazako hoe ianarana le fomba fiatrehana aby tsy mila mifamaly aman'olona tsy mila miavinavina aman'olona tsy voatery ady aman'olona ianao na misy olona mahasosotra anao ary de zay ny avantageko nahitan'le rahalahy tonga eta pastera sady somary tsikitsiky anany tsy de iady hevitra be androany fa mba anaty vola kely hoanao pastera sady tsy kafa niarina miaraka tam zany 25 000 mbola maro le anyreny asana 300 000 nateriny tam'izay enalina riary na 10 arivo reny mba natitra kely an'ty pastera fa zay fotsiny nalehaka ty oza lera lava sosotry fa tam'ty ndremady izy tsy nahasosotry fa nafinaritra fa tena de hitanao zany hain'ny tompo ny mampiasa ny olona nahasosotra anao mihitsy ho lasa fitahinao anao anatin'ny ady ary zany ianarana ao anatin'ty le hoe tsy nateraka ho resy ianao fa tsy voatery le olona mahafinaritra anao no ataon'ny tompo fitaovana tsy le voatery olona le tianao na akaiky anao fa mety le olona mahasosotra anao io mihitsy amin'ny fotoana anankiray no ataon'Andriamanitra fitaovana anampy anao tedy totomay mamarana satsika pasteur fotoana lehibe ity fotoana ity pasteur sabotsy fasivy sabotsy fa 9 sabotsy fa 13 ary faranana ny fomba manetriketrika mihitsy eto Antananarivo ny sabotsy fa 13 azafady ny volana novembre eto saina les 3 frères Andriafanambojanahary izay misy fobe toerana eto ampitany Tobra tsy mandava moa izay toerana zay misy efitrano lehibe anakefatra ety amin'ny les 3 frères Andriafanambojanahary io ihany koa ery amin'ny temple de la foi bypass eo amin'ny areny Ambomanambola de eo misy rond-point plutôt rond-point Ambomanambola eo amin'ny areny Voasary bus zany de misy an'le plaque io eo de misoratra hoe temple de la foi de efa misy an'ireo mpanompon'Andriamanitra zay groupe daboka ireo miandry atsika eo tsy adino amiko pasteur mairie ankaditany ampitany maison Edico Ambomiadana ao no ivitrano fahatelo foibe eto Antananarivo zay afahantsika ny sitraka an'izay fa soavana goavana zay ary ho atsika n'izay eny amin'ny fatrany Ankarobato any de ho ampita atsimon'ny commune ambany atsimon'ny commune Ankarobato ao no misy any toerana io pasteur ka de tsy niteny farany pasteur ray minitra raha sitraka ao de izy koa manerana ny trano fivahana voan'olo keraka Antananarivo tedy totomanana zay akaiky anao manodididina anao eny rehefa misy de séminaire raity ihany izy hoe tsy nateraka ho resy ianao fa ifampizarantsika tsy hoe toroteny lavabe fotsiny fa ny expérience mihitsy fomba fiatrehana ny adinao ny toe-po-ananana ny toe-tsaina ananana comportement caractère ny zavatra tokony ho tenenina tsy tokony ho tenenina ny vision nanana mila manana vision ny fihetsika na fitafy tokony ananana rehefa manatrika ady fitafy manao ahoana zany rehetrarehetra zany amin'ny valo sasany fotoana io manomboka amin'ny sabotsy ho avy izao de totomanina mankasitraka pasteur zay ihany koa no ela fa dia tsy azony lalovana zay rehetra zay tompo fa de mametra veloma vetivety ho atsikany zay mpanaraka nyty fandarana ito amin'ity fahita lavitra ty mametraka veloma fampafitafa amin'ny manaraka andray tompoko veloma tompoko tsy nateraka ho resenao tsy nateraka ho resenao tsy mbola miova Andriamanitra tsy miova ny heriny mitsangana reo seony akivina fa tsy nateraka ho resenao séminaire lehibe sy goavana manomboka ny sabotsy fa 7 volana novembre fa 9 fa 13 ary fa 30 ny volana novembre ho avy izao amin'ny 8 ora sasany maraina tsy diso ampianarana anao zanak'Andriamanitra ny fomba fiatrehana ady ampianarana anao ny fomba fiatrehana ny fahavalo ahoana ny atao atonga anao tsy maintsy mandresy manolona ny ady fa ny baiboly milaza fa manotritra anao ny mpandresitsika amin'ny alalan'ilay tiantsika ho tanterahana manerana ny trano fivavahana vaon'olo eto Antananarivo indrindra eto amin'ny 3 frères Andriafanambojanahary Jerusalema Karobato eto amin'ny maison Edico Ambomiadana ampita tafy farany arian'ny bus di ary eto amin'ny temple de la foi bypass eto amin'ny are Voasary andraisanao fampianarana tsy vavaka fotsiny ataotsika tsy délivrance fotsiny ampianatra anao fomba fiatrehana ny ady atonga anao tsy maintsy andresy hitondra ny fampianarana amin'izany ny pasteur Hertina Randriary Malala miaraka amin'ireo pasteur mpiara-miasa rehetra eto amin'ny trano fivahana voan'olo tsy nateraka ho resenao